ajantsika hatrany amin'iny fa iresaka ny vaovao momba ny fandriam-pahalemantsika aravan'ny mpitandron'ny filaminana ny teti-dratsy izay nomanina anafina teny feno arivo teny efa dano nikasany anafika ary niditra antsehatra avy hatrany ny sampandraran'ny polisy misahana ny ady eloka be vava teo ampanomanana ireo mpitaovam-piadiana entina natanterahana ny asa ratsy no sarona izy efa da ireto. Lehilahy miisa efatra ny voasambotra ny sampandraran'ny polisy misahana ny ady eloka be vava sy ny service anti-gang ny zoma fahatelo ny volana aogositra 24 lasa teo teny akady teo ampanomanana fanafiana amin'ny tapedina ho an'ny fenorivo taorian'ny vaovao maripototra voarain'ny polisy ka nahafantarina ny trano ferenreto zolareto dia nanao be midina avy hatrany ny polisy ny PC4 sy ny service anti-gang tokony ho tamin'ny folora maraina no nigadina tao amin'ny ilay tokantrano ny polisy ka tratehaka tamin'izany lehilahy miisa efatra izay mbola teo am-pikononkonona fanafiana eny amin'iny faritry fenorivo ary mbola nanomana fitaovam-piadiana hoentina amin'izany fanafiana izany. Nandritry ny fisavana le trano no atratrarina basy vita gasy iray sy bala calibre 12 iray, pince coupante lehibe iray ary lefindava iray tao anatin'izany trano izany. Nentina teny anivon'ny brigade criminelle eny Anosy avy hatrany izy efa da mba hanaovana fanadiadiana. Ny aiky ny eloka vitany avokoa izy efa da reto ary fantatra ihany koa fa efa mpanao fanafiana amin'ny tapedina eny amin'ny faritra Tanjombato, Andoharano fotsy, Fenorivo sy manodidina iny. Mikasika ny nahazo ny basy dia nolazain'izy ireo fa any amin'ny faritra Farafangana no ny vidianana ny basy sy ny bala.